FM anio anao amin'izao alina izao, fizarana faharoa amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Dinitra. Tantara nosoratan'i Simon Nomenjanahary, i Anjara, i Hanitra, Angeline, miaraka amin'i Boazy, Haja Fister, Odilon, Naina Rakotondranaivo, Simon Nomenjanahary no hanome aina ny tantara. Nandray feo, Naina Rakotondranaivo, tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Simon Nomenjanahary. Fa iza koa ary izany mandondona izany? Nefa andro efa amin'ny firy izao? Iza izao ô? Za ihany akia ry Noro a! Lisy! Lisy? Eny akia! Fa hay, andraso ary fa ho avy aho e! Ha! Fa manino ndry no mitomany be toy io ry Lisy a? Fa misy inona e? Andao aloha hiditra any an-trano fa sao dia heverin'ny olona hoe misy inona eo. Ndao! Mipetraha aloha eto ambony fandrianako eto e! Aleo aho haka rano mangatsiaka hosotroin-dry. Ary aok'izay moa fa inona ary ity e? Ity ny rano sotroy. Misaotra akia. Ary mitonia amin'izay dia tantarao amiko hoe inona no mahatonga an-dry hitomany sy handeha amin'izao andro efa izao. Izao akia. Fantatr'i Rado akia ny fiarahanay sy Bary. An? Ahoana tsara? Izany akia. Fa fantany amin'ny fomba ahoana e? Tsy haiko e. Niantso ahy tamin'ny telefaonina izy aninkeo maraina dia nilaza tamiko fa marary hono. Dia noteneniko izy hoe ka maninona no tsy mamonjy dokotera dia nambarany fa efa tany hono izy ary nilazan'ny dokotera fa aretina vokatry ny firaisana no nahazo azy. Andry gaigy io. Nilaza tamiko akia izy fa misy olona miaraka amiko hono ka marary io olona io. Dia avy dia nanaiky ihany koa ny vendrana. Ka tsy nahita ialana sy ho lazaina taminy intsony akia aho. Dia nolazain-dry izany fa i Bary no olona miaraka amin-dry? Nolazaiko azy fa olona tany ambanivohitra niaraka tamiko nandritry ny fialan-tsasatra nataoko no niaraka tamiko. Tsy nasiany valiny anefa io fa nanontany ahy izy hoe ary iza izany Bary izany. Tsy afaka namaly sy nandainga taminy intsony aho fa avy dia nanaiky. Ary aoka aloha izay e! Mba dadany koa izany an! Efa tena nahamahana mihitsy aloha io e! Dia inona izany no nataon-dry taminy? Malahelo azy akia a! Tsy nasiaka tamiko izy fa nitomany. Tena tsapako akia fa tena tia ahy izy a! Dia ahoana hoy izy e? Ndry koa moa tsy lazaina amin'ny antsipiriany fa ataon-dry tsotsotra fotsiny ilay izy. Tsy hitako akia izay hitantarana azy amin-dry. Vao naheno ny feony tao anaty telefaonina fotsiny aho dia efa latsaka ny ranomasoko. Indrindra moa fa rehefa tonga tany an-trano sady menatra azy aho no tsy zakako ireo teny malefaka feno fitiavana navoakany. Nefa toa sady mandatsa ahy no mandratra fo. Dia ahoana hoy izy izao ndry lasa aty amiko izao? Tsy te hahita azy mitomany akia aho dia naleoko nandeha aty amin-dry aho. Tena, tena tsy nampoiziko. Ka izao anie e, efa fantatry ndry dia ny tany am-panombohana tamin'ny fiarahana tamin'i Bary fa ho toy ny fipoaky ny varatra ny fisehony raha tratry nareo, dia efa tokony ho vonona tamin'izany mihitsy ny sain-dry. Aza lazaina intsony akia, mba ampio ahy e. Ka inona anefa izao ny hanampiako an-dry eo e? Noro a! Mbola tia azy akia. Nefa mbola hino an'izany ve izy? Izay koa aloha e! Izay anie akia no tena mahasarotra ny olona tsora toy ireny e! Fa hono hoa aloha. Ny ahoana akia? Ndry ve aloha nilaza taminy fa ho aty amiko? Tsy niteny aho e! Izany ve tsy vao mainka hahatezitra azy e? Ndry izany anie ka manao zavatra tsy ampiheverana mihitsy e! Ka tsy haiko intsony Aleo mihitsy aloha izy antsoiko ka. Allô? Manahoana ry Rado? Miala tsiny aloha raha manelingelina anao amin'izao andro alina izao e. Tsy izany fa tsy fantatro izay olana misy eo aminareo sy Lisy fa mitomany be izy tonga aty amiko ko. Eeh. Mbola io izy ka. Ay. Eny ary e. Tsy nandry ny saiko dia naleoko aloha niantso anao. Eny e. Fa amin'ny firy nefa so. Ay, eny ary e. Rehefa mirava miasa aho izany dia mandalo any aminao a. Merci. Ein, dia bonne nuit Rado. Dia ahoana hono akia? Aleo misy koa aloha ndry matory aty amiko e. Dia nasainy mandeha any aho rahampitso maraina fa te hiresaka amiko hono izy. Dia inona akia ry Noro no tokony hataoko? Aiza no alehako raha milaza ny hisaraka amiko Rado? Eny e, na dia tsy mahalala loatra azy aza aho akia dia heveriko kosa aloha fa tsy ho tonga amin'izany ny fanapahan-keviny raha tena tia an-dry izy. Toa mba olona tsotra sy hitako ho manana fandeferana izay ihany mantsy izy e. Tena matahotra akia ry Noro. Dia hono hoa, dia ahoana izao ny fanapahan-kevitry ndry? Tena hisaraka amin'i Bary akia aho. Aleoko mijanona mitia an'i Rado. Dia heverin-dry hanaiky moramora an'izany ve Bary e? Ka na hanaiky ankizy na tsy hanaiky dia izaho no tompon'ny teny farany. Hiantso azy aho dia holazaiko azy fa vita ny valifatiko dia hiverina hiaraka amin'ilay olona niaraka tamiko amin'izay aho. Saingy ny avonavona aminy kosa aloha tsy hanao an'izany aminy aho e. Sarotra ihany aloha ny fanatanterahana an'izany a! Raha mba olona hoe mandalo sy tsy mipetraka eto an-tanàna mantsy Bary dia ho mora natao tokoa izany. Fa ho hitan-dry isan'andro isan'andro eto izy ary aza adino-dry fa efa hitany anie ny tranon-dry e! Ny telefaonina rahateo koa ananany. Tsy misy dikany daholo akia izany a! Misaraka dia izay, izaho no nanaiky azy dia izaho ihany koa no mandrava azy. Enga anie. Ary andao amin'izay aloha hatory fa efa alina be anie ny andro e! Rahampitso indray tohizana. Ndao ary akia. Allô? Manahoana elah chérie? Manina an'lah anie aho e! Fa maninona elah no tsy miteny e? Sady amin'izay toa mitomany? Fa misy inona ry Lisy a? Bary a! Vita ny valifatiko. Aoka hijanona amin'izay ny fiarahantsika ry Bary a! Valifaty? Valifaty tamin'iza izany ry Chérie a? Lava be izany raha mbola ho resahana sy ho tantaraiko aminao e! Fa na izany aza ry Bary dia misaotra tamin'izay vitanao tamiko. Ny tenantsika no misaraka fa ny fitiavana sy ny aina efa nifanolorana tsy ho voakosoka intsony. Ity ianao mangina eny ah. Tena tsy misy mazava amiko anie izany ry Lisy e! Zay, veloma ianao. Tsy hiavonavona aminao aho fa toy ny mpinamana no ifandraisantsika e. Eny ary rehefa izay no hitanao fa mety e! Fa iza akia no natsondry teo? Bary akia no natsoko teo. Dia ahoana hoy izy? Inona moa no teneniny eo fa. Vita akia ny amin'iny a! Andao amin'izay andeha hiasa. Manahoana Rado? Manahoana ianao? Fa maninona mandefa an'izany hira izany kay ianao? Efa namasaka sakafo ve aloha e? Efa noloariko anaty sopera ao e! Dia mihinàna ianao fa za mbola manoratra. Izany kosa ve dia hety e! Andao aloha hisakafo dia rehefa avy eo ianao manohy an'io asanao io. Andao moa e! Tena tsy te hihinan-kanina mihitsy ary Lisa a. Ka tsy ho noana amin'izany ve ianao e? Andao moa e! Rado a! Tena lasa eny an-jaridaina izy marina. Inona re no hataoko e? Andriamanitro o! Mifona aminao aho. Mifona amin'izay ratsy nataoko an'iny olon-tiako iny. Mangataka aminao aho mba esory aminy ny fahatezerana amiko. Tena malahelo azy aho. Inona re no hataoko e? Rado a! Aoka moa letsy izay a! Inona ary no tokony ho teneniko na fifonana hafa tokony hataoko aminao mba hahatsapanao fa manenina tamin'izay vitako aho? Rado a! Mitenena moa e! Mandehana aloha misakafo ianao e! Sao tara any amin'ny toeram-piasana. Ka andao ary isika hiara-hihinana e! Mandehana fa avelao aho aloha eto e! Mbola malahelo ve Rado? Tsy manome tsiny anao aho Lisy raha nanao sipa na niaraka tamin'olon-kafa ianao. Ianao izay mbola ao anatin'ny fitiavana, mbola afaka manao be dia be an'izany ianao. Sady tsapako fa tsy hafeno banga aminao mihitsy aho e. Ny tenako no mamparelo ahy Lisy, ny tia anao tamin'ny foko manontolo anefa dia voafitaka. Tsy zakako izany. Naninona re no dia nofitahana toa ireny aho e? Naninona no dia. Asa lesy. Rado a, mbola mamerina ny fonako aminao aho. Mbola tia anao anie aho ry Rado e. Valifaty. Hatramin'izao dia mamerina ao an-tsaiko ny zavatra tsy nety nataoko taminao aho ka nahatonga anao hisaina valifaty amiko fa tsy tadidiko. Tsoriko aminao anefa lesy fa hatramin'izay ka hatramin'izao dia mbola tsy nisaina ny hanao ratsy anao izany mihitsy aho na dia iray segondra aza. Tsy hoe izaho no tsy tia anao fa ianao mihitsy no mivadika amiko. Ao Andriamanitra mahita raha mbola nisy ratsy nataoko anao. Eny e, tsapako izany ry Rado a! Nefa na dia izany aza dia tsy mba ho raisinao kosa ve ny fifonako? Aminao, matoky ny tenanao ve ianao fa rehefa mifanena amin'izany olona izany dia tsy hidobodoboka fitiavana intsony ny fonao? Tsy voatery ho izany kosa ry Rado a! Izaho no nanaiky azy dia izaho ihany koa no afaka mandrava an'izany ry Rado a! Matokisa ahy ianao. Raha tena vonona hiova amin'izao ataonao izao ary ianao Lisy dia omeo ahy izao ny telefaonina an'izany olona miaraka aminao izany. Aiza? Sarotra be ny hanomezanao ahy azy eo. Lisy a! Fa inona no mbola mampisalasala anao ka tsy hanomezanao an'izany telefaonina izany? Avelao any izany ry Rado any ka! Efa niantso azy aho teo sady tsy nisy antony tokony handraisanao ny telefaoniny koa anie e! Niantso azy natao inona ianao? Nilaza taminy aho fa tsy hiaraka aminy intsony ry Rado a! Dia ho vita fotsiny amin'izany e! Dia gaigy izany bandy izany aminao hanaiky hisaraka aminao fotsiny tsy ahoa tsy ahoana eo? Tena marina izany ry Rado a! Izao lesy an! Hifandany andro eo tsika sy ianao, raha tena vonona hisaraka amin'izany olona izany ianao dia tsy misalasala mihitsy nanome ahy ny numéro-ny téléphone. Hitako izao lesy fa mbola tia azy tokoa ianao. Fa fihatsaram-belatsihy fotsiny izao rehetra rehetra izao e! Tsy misy an'izany ry Rado a! Ka omeo ahy ary ny telefaonina rehefa tsy marina e! Rado a! Efa milamina ho any amin'izany fa matokisa ahy ianao. Fantatro izao fa mbola tena tia azy ianao e! Tsy maninona fa avelao hijanona any ihany koa izany e! Rehefa tsy hanome azy ianao. Rado a! Fa handeha ho aiza ianao e? Rado! Loasy a! Eny tompoko. Mahamay loatra ny lohako letsy ka mila maka rivotra kely aho Loasy a! Ramose a! Ka inona no azoko anampiana anao? Ny fanaraha-maso ny tranontsika no iangaviako an'i Se. Tsy dia ho ela loatra aho fa ambeno tsara ny trano vetivety an! Ka sao dia tokony hamonjy dokotera ary ramose ô? Aa, tsy manina aho fa aza matahotra Se. Mila misitraka kely fotsiny aho. Ho eny amoron-drano eny aho e. Izay fa tsy ela aho dia miverina ry Loasy a! Ary ohatran'ny mbola tsy nisakafo anie ianao izany e! Aa, tsy maninona fa izay fa lasa vetivety aho e! Ifonako re Rado a! Aza mandeha any ianao! Fa handeha ho aiza ianao e? Tena tsy fanaon-dramose mihitsy izao mademoiselle a! Aza zakana anao izy fa avelao aloha handeha, olon-dehibe izy ka mahalala ny tokony hataony. Zay Loasy a! Tandremo tsara ny trano e! Eny ary ramose a! Rado a! Dia tsy misy dikany aminao intsony ve ahy? Rado! Mademoiselle, fantatro fa misy olana eo aminareo roa. Tsy dia anjarako anefa no manadihady izay antony. Fantatro fa ianao no mahalala ny fanafodiny ka inona no tsy itsaboanao ny olon-tianao? Manenina tamin'izay vitako aho Loasy a! Efa nifona taminy aho saingy tsy fantatro izay ho valin-teniny fa iny izy lasa any. Maharary azy kosa angamba ny zavatra nahazo azoko. Tsy manome tsiny azy aho e! Haiko sy fantatro tsara i Ramose Rado sy ny fiainany. Tsy i Lisy ve io mitomany mihoaka ambony latabatra fanoratan'i Rado io? Dia Loasy io miaraka aminy io. Fa misy inona re e? Ary aiza Rado? Tena ohatry ny tsy hety ny hidirako ao raha izao fandehan-javatra izao no miseho. Mino aho mantsy fa tsy maintsy mikasika an'ilay omaly hariva mihitsy izao. Inona re no ataoko e? Hum, aleo rangahy hiditra. Sady fotoana tokony hanampiako an'i Rado amin'ny ratsy vitan'i Kiala ratsy io aminy izao. Mademoiselle, mitraka ato aloha ianao fa ilay mademoiselle Mialy naman-dRamose Rado ange ity tonga manatona antsika ity e! Fafao haingana aloha ny ranomasonao e. Mialy ve izany? Ie, tena izy mihitsy ity miditra amin'ny varavarana ity ka. Mandrosoa ianao mademoiselle. Manahoana nareo? Manahoana akia Mialy a? Mipetrapetraha. Eny e, fa misy inona akia no. Tsy misy inona akia fa somary ditsoka fotsiny ny masoko a. Dia mbola mitsabo azy miaraka eto izay soloasy. Mba mahagaga akia izany. Voninkazo sy bozaka maitso be io ve dia hisy rivotra na vovoka handitsoka ny mason-dry? Sady toa nitomany mihitsy anie ndry izany e! Aza nafenana akia aho raha misy olana a! Tena marina akia izany e! Tsy mandainga amin-dry aho fa ohatran'ny nisy lolo kely nandalo izay teo nahazo ny masoko e! Eny ary fa tsy hanery an-dry aho. Ary aiza Rado no. Eo aloha nareo mianadahy fa andeha hanasa ny masoko atsy amin'ny paompy atsy aho e! Miverina eo aho rehefa afaka kelikely. Eny ary e! Fa hono hoa ry Loasy? Ahoana izay mademoiselle? Izany ve ny marina e? Diso ary tena diso izany mademoiselle. Fa inona izany ny marina? Tsy fantatro fa efa hatramin'ny omaly hariva no niseho izao tantara izao. Nifamaly izy roa ary lasa nivoaka tany mademoiselle Lisy dia toa tsy natory tao alina koa. Fa tamin'ny atoandro io vao tonga teo dia mbola nitohy ihany ilay olana. Fa tsy fantatro hoe inona no antony a! Dia aiza i Rado? Lasa nivoaka any izy e! Fa toa hoe mahamay be hono ny lohany dia mila maka saina sy misintaka kely izy. Mampalahelo ahy Rado izany. Efa ela ve izy no lasa e? Lasa kelikely izy dia ianao tonga io ka! Avelao ary aho aloha hiverina fa tsy mety ny hijanonako ela loatra eto. Sady ohatry ny mbola tsy te hiresaka ilay izy teo iny a! Marina izany mademoiselle a! Aleo amin'ny manaraka rehefa eo i ramose Rado dia miverena ianao. Zay ary aloha fa mampamangy ao amin'ny lisy ao e! Eny ary tompoko ô! Veloma mademoiselle a! Eny ary e! Tsy mandainga mihitsy ny eritreritro mikasika an'ilay omaly io fisehoan-javatra io. Dia lasa aiza anefa Rado? Sanatria ve dia tsy hahavita an'izany kosa izy e? Tiany loatra mantsy iny Lisy iny ka aleo antsoiko. Allo? Mialy, manahoana ianao? Salama tsara sahiran-tsaina e, fa aiza kay ianao? Fa aiza ianao izany ry Mialy a? Aty aminareo aho fa tsy nahatratra anao, Lisy no hitako toa avy nitomany izany. Fa aiza aloha ianao izao e? Mila mahita anao aho. Aty amin'ny toerana lavidavitra aty aho e! Maka saina fa reraka be ny saiko. Ka te hahita anao aho e! Aleo rahampitso tsika miresaka ry Mialy a! Tsy mety amiko izany fomba fisainanao izany Rado a! Zao aho no te hahita anao fa tsy mila an'izany rahampitso izany. Aiza ianao? Mila mankany aminao mihitsy aho ka! Mandehana ary ety amin'ilay toerana nahitanao an'i Ndremandeha iny e! Miandry anao ety aho. Fa tsy mandainga amiko Rado a! Tsy mandainga aho e! Tsy namako intsony anie Rado raha vao mandainga amiko e! Miandry anao ety aho fa tongava e! Ok ary e! Zao aho dia hijery taxi. Ty ny frais-nao dia merci taxi a! Rado, inona no ataonao eto amoron-drano eto? Sa misy zazavavindrano iresahanao ao? Fa maninona no tsy mamaly? Eny e, efa fantatro ny antony. Saingy ny nampalahelo ahy dia ny saika hiniavanao tsy hihaona amiko izao. Fa maninona e? Te hisintaka tanteraka ary Mialy a! Ny fisintahana toy izao ve izany no heverinao fa hahavoavaha ny olana mianjady aminao e? Izay no takatry ny saiko eto aloha. Sempotra loatra aho ary te te hiady ho an'ny tenako aho nefa tsy vitako. Satria halanao sy tsy tianao toa an'i Lisy koa aho izany matoa tsy tianao ny hihaona amiko fa za no nisisika? Tsy izany kosa ry Mialy a! Rado a! Aza adinonao le ohabolan'ny Ntaolo hoe ny alahelo zaraina amin-kavana hono maivana kokoa raha tsy hifampizara amiko ze mampalahelo anao ianao. Indrindra amin'izao ora sy fotoana mampijaly anao izao. Lazao àry hoe iza no tokony hizaranao izany, amin'i Lisy ve? Nefa tsy izy ve no nahatonga an'izao ratram-ponao izao? Amiko Rado, ekeko fa tsy hahasolo azy mihitsy aho, raha ny toerana misy anay roa eo anatrehanao no jerena. Saingy ilay tokony hitsabo anao anefa ity ankehitriny toa nandratra anao. Efa nifampitondra ho toy ny mpinamana tsy mifankafoy isika hatramin'izay, ka maninona ianao no mitady ady irery eo anatrehan'izay ady tsy maintsy ilainao namana? Rado a! Toa tsy tokony nosoratanao ka nasainao novakiako ilay tononkalonao izay voarakitra ao amin'ny dinitra hoe satroka ô! Nefa iny isika sy ianao nisaraka afakomaly hariva iny, rehefa nahita sy nanatri-maso ilay olon-tianao niaraka tamin'olona iny aho, ka nahita anao nirotsa-dranomaso izay mbola tsy hitako mihitsy teo aminao izany hatramin'izay nahalalako anao, dia toa voasarika namadika sy namaky ireo asa soratrao tao anaty dinitra aho, ary nisafidy ity tononkalonao mitondra ny lohateny hoe Mitsiky ity, mba hovakiako sy hatolotro anao, eny fa na dia ianao ihany aza no nanoratra azy. Asa raha tsy dia hanahirana ny sainao Rado, azoko vakiana ho anao ve izy ity? Vakio ary fa mihaino anao aho e. Eny ary, mihaino tsara ianao an! Mitsikia, mirana endrika, ka aza odiana re akory ze efa netiky ny fery ao anatinao ry foko, fero aza ny fisento, tsy hipololotro intsony ka ny masonao mijery, menamenan-dranomaso sy mifelan'entoento, atanjao tsy ho rendrika. F'efa hatrany am-piandohana no nazava taminao fa ny volana handalo ary hanitsana ny felana aorin'ny famololony. Ny lohataona dia ho lasa, ny valiha hitsahakalo ary tahaka izany koa ny fitiavana natolony, tsiro manam-piafarana. Ny fahendrena ve? Fantaro. Minia mitsiky raha ory, minia mifaly raha tomany. Ny ranomaso atelomina mangeja sy mandifotra fa hanjary perle izy toy ny fasika mavany, nokobon'ny taona maro tao an-kibon'ito sifotra nitoloko atsaharo. Zay. Heveriko Rado fa matoa ianao nanoratra an'iny tononkalo iny dia nety nisy fisehoan-javatra mafy na sarotra niseho taminao, na nety nisy nitantara izany taminao ka nahatonga ny aingam-panahinao hahavita an'io. Tononkalo mampisikina sy mampitraka ilay olona tsy ho kivy na hitanondrika manoloana an'ilay olana miavotra aminy. Ka nosoratanao an'iza ary io tononkalo io? Ary ahoana no mety handraisan'izay hamaky azy raha ny olona nanoratra azy aza tsy resy lahatry ny asa sorany? Mihaino ahy ve aloha Rado e? Mihaino anao ary fy Mialy a! Dia misaotra ihany koa tamin'ny namakianao an'io tononkalo io teo. Fa inona no tokony hisaoranao ahy? Tsy fantatro, fa te hisaotra anao fotsiny aho. Eny fa na dia ny finiavanao namadibadika sy namakafaka ny asa soratro voarakitra ao anatiny aza. Rado a! Mihaino anao ary Mialy. Matetika ny mpanoratra no mahita ny alahelon'olona na ireo izay akaiky azy, na ihany koa hitantaran'izy ireo izay mampalahelo azy ka indraminy hilaza izany amin'ireo asa soratra. Fa raha izy ireo kosa ary no mba sendra izany, toy izao mahazo anao izao ry Rado, dia iza no mba hiangaviany hampita izany? Tsy ny olon-tiana ve na izay namana akaiky indrindra? Tena marina izany ry Mialy, manaiky an'izany aho. K'izany indrindra anie no antony namonjeko anao aty ry Rado e! Eny e. Na dia tsy olon-tianao aza aho, dia manana adidy aminao kosa aho hamerina ny sainao sy ny maha izy anao, fa tsy hitolefika manoloana ny fitiavana. Eny e. Satria namako ianao. Namana tena namako. Andao isika hody e. Miandry anao Lisy. Miandry anao izy handray ny fifonany. Miangavy anao aho Rado a. Mba jereo ihany ny fahalemeny. Eny ry Mialy. Mbola mamerina ny fisaorako anao aho satria sambatra tokoa aho manana anao ho tena namako, afaka manampy amin'ny fotoan-tsarotra toy izao. Manome toky anao aho Rado fa Tsy handao anao mihitsy aho raha tsy milamina ny fiainanao. Ho eo anilanao foana aho ary hanampy sy hankahery anao. Misaotra ry Mialy. Nefa. Tsy mahazo manohy an'izany teny nefa izany intsony ianao ry Rado a! Manaiky ny fiangaviako ve ianao fa hody isika? Manaiky aho e! Andao ary tsika. Hisakafo any amin'ilay hotely fisakafoanako aloha tsika an! Satria raha tsy diso aho dia mbola tsy nisakafo mihitsy ianao ô! Ka tsy matelina mihitsy anie aho ry Mialy e! Tsy misy an'izany e! Ateriko mody ianao rehefa avy eo. Aza mieritreritra ianao fa za no mitondra anao hisakafo e! Sao dia hanahirana anao loatra izany ry Mialy a! Ka izy indray ary no hisahiranako eo e! Aiza ny lakile? Za no hitondra ny fiara. Ao Mikala etsy amin'ny ilany ianao fa andeha isika. Ary mba solointsika amin'izay moa io alahelonao io e! Eny ary e! Mademoiselle, toa variana be ange ianao izany e! Efa amin'ny roa sasany ange izao e. Nefa ianao toa mbola tsy mieritreritra ny hiomana mihitsy. Tsy mahavita miasa amin'izao zava-misy izao ary Loasy a. Hiantso an'ilay mpiara-miasa amiko aho hilaza amin'ny talehanay. Marina kosa aloha izany e. Mba nankaiza ary izay ramose Rado? Tena tsy fanaony mihitsy ange izao e. Ny andro ihany koa ity mandroso mihariva ko. Injay kosa angamba ny fiarany. Aleo aloha mamoha vavahady aho e. Ary toa i Mialy. Tena i Mialy no mitondra ny fiara. Fa inona koa ary ny dikan'izao? Tena misy zavatra tsy mazava mihitsy ao ka. Marina e! Tena manararaotra ny zava-misy eo aminay sy Rado ve ity Mialy ity sa. Aleo aloha odiana tsy taitra sao mba hanimba zavatra eto izao ka. Tena miaraka mihitsy angamba ireto. Lisy a! Mino aho fa mety ho gaga ianao mahita anay sy Rado miaraka tao anaty fiarany, indrindra ny nitondrako ny fiara. Amin'ny manaraka hiezaka hanazava amin-dry aho. Fa ny zava-dehibe aloha izao dia ny fiverenany eto an-trano. Adidiko araka ireny efa nifampiresahantsika sy ndry ireny ny miaro sy manavotra ny fitiavanareo roa, raha misy rivo-mahery mitady handrodana sy handrava azy. Tsy mbola nilaza izay olana nisy teo aminareo roa tamiko izy, nefa mino aho fa mety tsy dia niala lavitra tamin'ilay resaka nataoko tamin-dry. Tsy anjarako ny hitsara fa adidiko kosa no mamitrana an'izany raha sanatria ka nisy. ka nahatonga an'izao saika faharavan'ny fitiavanareo izao. Mbola averiko indray fa namako ndry, namako Rado, mpinamana isika telo mianadahy. Manantena aho fa aorian'ny firesahanareo rehefa avy eo, izay tsy ho atrehako akory dia hiverina hiravona izao fitiavanareo izao. Tena misaotra akia ry Mialy a! Tena namana marina ndry, fa tsy mihatsara velatsihy an'ky ny niheverako azy akory. Matokisa ndry fa vonona any anarina an'izay tsy nety tamiko sy eo amin'ny fitiavanay ary Mialy a. Eny ary, andeha aho. Rado a! Eny ry Mialy. Afaka mifampatoky tamin'ny teny izay nifanaovana isika? Eny ry Mialy a! Mbola mamerina ny fisaorako anao aho. Aleo fa ampanateriko an'i Loasy ianao e! Misaotra akia ry Mialy a! Dia mirary soa anareo roa e! Eny ary e! Dia misaotra indrindra e! Ao Loasy mba telo vetivety Mialy a! Eny ary ramose Rado a! Allô? Manahoana Bary? Zao e! Fa aiza ianao zao ry Noro? Aty am-piasana aho ka! Fa ahoana? Mba te hihaona amin-dry akia aho, misy resaka tiako hanontaniana anao izay. Dia aza miteny amin'i Lisy hoe izaho no miantso anao izao raha hitany miresaka amiko ianao a! Zao. Izy ary tsy ny asako. Ka amin'ny firy no afaka miresaka amiko Noro e? Tsy aleo izao? Mba milamindamina mantsy ny asanay izao sady mbola misy dia alehako ihany koa rehefa mirava. Eny ary e! Dia andraso amin'ilay toerana fandraisako anareo iny aho a! Afaka dimy minitra aho dia tonga any. Zay an! Eny ary e! Dia izay sy izay ny fandehany e! Hay efa niantso anao izy? Tena tiako anie izy iny ry Noro e! Saingy tsy fantatro ny antony nahatonga azy hisaraka amiko. Tsy nolazainy anao ve anefa ny antony? Ny nolazainy ahy dia hoe hiverina hiaraka amin'izany bandy niaraka taminy izany izy. Vitany hono ny valifatiny. Tsy fantatro hoe valifaty inona ary valifaty ahoana. Izay no tena tsy azoko. Raha ny filazany aloha dia toa hoe tsy miraharaha azy io bandy niaraka taminy io. Lazainy fa misy olona hafa miaraka taminy aza. Dia izany no nanekeny iarahana taminao? Ka tsy tokony atao ohatr'izany kosa ny fitiavana e! Rehefa tia dia tia fa tsy hoe niarahana ilay olona mba ho fanaovana valifaty. Mety ve izany aminao e? Aa dia miankina amin'ny tsirairay kosa aloha izany e! Fa raha ny fitarainany amiko matetika dia mampijaly azy io bandy io. Ampio aho re ry Noro a! Ka inona anefa no hanampiako anao e? Izay no efa fanapahan-keviny, tsy afaka handidy azy amin'izany mihitsy aho. Aza mba atao an'izany kosa moa ry Noro a! Dia hajanona ve izany ireny revintsika milay be ireny? Kizaiko. Tena mbola tia azy anie aho e! Ao ary moa fa hiezaky ny handresy lahatra azy ihany aho e! Nefa tsy mampanantena a! Izay fa dia miandry ny fahatongavany anie aho e! Ok ary e! Tsy i Noro ve io miresaka amin'ilay atao hoe Bahary io? Tena izy io marina. Inona moa no antony tsy tokony hanatonako eny e? Sady mba te hahalala bebe kokoa io bandy maharevo an'i Lisy io aho. Mino aho fa tsy maintsy resaka mikasika an'i Lisy ratsy izao no resahany io. Aleo rangahy hanatona. Manahoana Noro? Ah! I Mialy, manahoana ndry? Mba tsy nampoiziko an! Misy dia ataoko akia aty an-tsena, nahita anareo aho dia mba nivily, na dia ny mba hifampiarahaba fotsiny aza. Hay ve e! Oay, azafady akia, izy no Bary mpiara-miasa aminay. Izy kosa letsy ry Bary no Mialy a! Niara-nianatra izahay ary mianatra any Toliara izy izao. Mikaroka manokana momba ny siansa an-dranomasina na ilay atao hoe science marine e! Troisième année izy. Aza dia mifampitonona numéro mahazo kosa e! Dia faly mahafantatra anao koa aho zany madama sa? Mbola mademoiselle ka! Miala tsiny raha nanapaka ny resakareo fa ela tsy nihaonana dia mba nanatona. Fa maika be nga no. Tsy dia maika moa fa lasa tapaka ny resakareo. Sady mbola miodina ny sipa fa mbola libre an! Mahagaga tokoa raha toa anao izao no mbola tsy vonona hiroso amin'izany fitiavana izany an! Tsy mahamaika izany e! Aleo maditra tsara aloha ny saina vao miroso amin'izany. Manaova kajikajy be eo ndry fa ho tara eo. Aleo tara toy izay roso nefa tsy hanaja ny tokantrano. Jereo ange amin'izao fotoana e! Firifiry ireo vehivavy efa manambady no mandrongatra miaraka amin'olon-kafa any ivelany satria tsy mbola vonona amin'izany fanambadiana izany akory na ny toe-batany na ny sainy. Dia lasa manaotao foana. Nareo lehilahy moa dia zaranareo aza mba hisy olana hiseho ao an-trano dia lasa mamonjy hafa. Tsy mety amiko izany ary tena lavin'ny saiko mihitsy e! Ka tsy voatery ho izany kosa akia, miankina amin'ny tsirairay io. Na izany aza mba tokony hisaina kosa isika vehivavy ry Noro a! Fa tsy ataon'izao lehilahy rehetra izao ho fanariam-pako fotsiny. Fanariam-pako ahoana koa e? Aa, izay aloha kia fa ok handeha amin'izay ka. Eny ary moa fa dia misaotra tamin'ny morale e! Hisy hisainana izany. Veloma dia mandra-peo nareo mianadahy e! Veloma ary e! Tena mba miseho milay koa iny sipa iny zany ry Noro a! Hita wa, sady miseho be morale miseho azy ho iza mihitsy nga. Aleo fa tsy ho hitantsika eo ihany ve izay suite-ny e! Io bandy io ve izany no tena nahareva an'i Lisy ka nanitsakitsahany an'i Rado e? Avy dia hita hoe bandy kitapon-dabera mihitsy. Na ny endriny aza mivindavinda mahatsiravina vokatry ny zava-pisotro. Mampalahelo ahy ndry ry Lisy. Mangingina a! Fa zao tokoa aho e! Ndry tato ato ohatry ny lasa tsy be teniteny ohatry ny taloha tsony a! Ah, tena mahasosotra anah aky ny ataon'i Rado a! Tsy Fa azoko ahoana e? mihitsy izay tiany atao, tsy tsy hay ifampiresahana mihitsy izy e! Tsy haiko intsony izay anaovana azy. Ka mba mipetraha kosa aloha ndry amin'ny toerany e! Ahoana no ahazakan-dry an'izany raha hoe izy no tratran-dry manao sipa? Eny e, marina ihany aloha izany. Fa zaho aloha ry kala, Ahoana? mieritreritra hoe tia Mialy ity mihitsy no tena mety be Mialy? resaka any a! Fa inona no mahatonga an-dry hiteny an'izany e? Nifanena taminay sy Bary mantsy izy omaly hariva. Nifanena taminareo sy Bary? Hum. Nahita anay niresaka moa izany no marimarina kokoa e. Nihaona angaha nareo sy Bary? Ie. Omaly talohan'ny firavako dia tamin'izay no nandalo izy ary niresaka taminay teo koa. Zany ô! Dia ahoana akia? Miseho be moraly be sy toa manao resaka indirect izany izy an! Tena kozy e! Dia ahoana hoy Bary e? Inona moa no lazainy fa hozy izy fotsiny hoe miseho milay be kosa izany sipa izany a! Dia tsy mifankahalala ve ry zareo e? Raha ny fahafantarako azy aloha. Fa zao koa anie akia no tena mahalasa ny saiko a! Hum. Nisy fotoana nisintaka kely izay Rado tsy te hiresaka tamiko. Nisintaka? Tsy te hiresaka tamiko hono izy dia lasa nitondra fiara nivoaka ny trano dia nasaiko nijanona izy nefa tsy nety. Dia avy eo indray Mialy no nandresy lahatra azy niverina tao an-trano sady niteny azy. Zany ve akia? Tena marina e! Fa ny tsy nampoizin-dry dia mbola izy koa no nitondra ny fiaran'i Rado. Hum. Hitako aloha hoe noho ny fahitany fa resy loatra i Rado no nahatonga azy nanao an'izany. Fa mahay mitondra fiara izany izy? Matoky izy nitondra dia mahay a! Fa izay nahaizany indray aloha no tsy dia idirako lalina e! Hafahafa izany a! Sao mba tratry ny maso be tsy mahita ary ndry ry Lisy a! Tsy azoko intsony. Raha ny zava-bitany sy ny resaka nifanaovanay dia toa tsy mieritreritra an-dry zareo hoe miaraka aho e! Rehefa mandinika an'i Mialy mitondra ny fiaran'i Rado indray anefa aho dia toa tsy haiko intsony akia. Ka ho sahala anie izany ny anareo sy Rado e! Sahala ahoana? Izy mety hiaraka amin'i Mialy raha hitany fa mitohy ny fiarahanareo sy Bary. Moa ndry rahateo koa efa miaraka amin'i Bary. Azafady a! Ataoko mamay iny raha mianatra mandrebireby azy io. Inona re izany e! Adala izany amin-dry Rado? Tsy raikitra izany e! Aleoko manary amin'i Bary toy izay mamela an'i Mialy hiaraka aminy. Nefa dia tsoriko amin-dry aloha fa tena mbola tia an-dry anie Bary e! Ka tsy misy azoko atao intsony ange akia na dia mbola tia anah aza izy e. Na za zany aza anie akia tsy haiko e. Na ny fomba hifanainako aminy rehefa sendra mifanena eny an-dalana eny aza izay mbola tsy fantatro. Tsy hitako izay ataoko. Tsy te hihaona aminy akia aho. Ny mety izao dia miala kely teto an-tanàna mihitsy no tsara. Ka te hihaona amin-dry ne hono izy e! Dia ahoana? Fa izao aloha tsy manery an-dry hihaona aminy aho fa mampita ny hafany ho an-dry fotsiny. Ho hita eo izay ho tohiny e! Fa andeha ho aiza mialy no mandeha amin'ny andro atoandro toy izao e? Mba manaitra koa raha tsy izany a! Miakara aloha ato anaty fiara e! Haingana ianao. Manahoana aloha Rado e? Izao salama hitanao izao e! Fa andeha ho aiza ianao? Misy zavatra hojereko vetivety any an-tsena dia mba nandeha tongotra. Sady ilaina rahateo koa izao amin'ny fahasalamana. Ary ianao? Misy zavatra ilaiko an'i Lisy dia aleoko vonjena aty am-piasana izy. Mino aho fa efa nilamina an! Eny e! Aza atao hoe milamina raha izay no filaza azy fa. Izay mbola fitohizany sy ny fiarahan-dry zareo no tsy fantatro e! Eny e! Sarotra ihany aloha ny hino avy hatrany hoe fiarahana mbola matotra be iny ve ny an-dry zareo no tratra dia hijanona ho azy. Nefa tsy dia tokony atao manimba saina izany e! Ho hitantsika eo ihany izay tohiny fa sahy izy raha mbola manohy an! Tsy hay intsony izy ity ry Mialy a! Marina e! Ary tsy nanadihady ny olona na ze fomba nahalalanao ny fiarahan-dry zareo ve izy? Nanontany ihany izy saingy tsy niteny aho e! Ahoana no itenenako an'izany hoe ianao no niteny an'izany? Mety mihitsy izay ka! Aleo ary aloha hidina eto fa tsy araka aminao any ka! Sao dia manahirana aminy. Efa tsy fantatro intsony koa mantsy izay eritreriny amin'io sika mpinamana be io. Andao fa tsy misy dikany izany e! Lisy a! Haingana ndry! Fa misy inona e? Jereo eo amin'ny fiaran'i Rado io, tsy mialy ve io? Ie, izy io fa, fa ho aiza ary ry zareo izany sa mitady ahy ve? Mba hafahafa ihany izao an! Défi amin-dry io. Ary tena ho aty amiko ange ry zareo izany e! Aleo akia avy dia hivoaka hamonjy an-dry zareo any an-tokotany a! Tsy maninona ve raha tonga mitady anao toy izao aty am-piasana Lisy? Inona moa no tokony olana amin'izany? Marina akia ny an-dry a! Manahoana ndry? Salama tsara akia Mialy a! Ny fiarahabana akia tsy vita akory dia. Olona salama tsara toy io ve ry Mialy dia mbola ho anontaniana fahasalamana indray a! Tsy hoe ohatran'ny manopa? Tssy! Dia ahoana? Misy ilanareo anah angaha? Nandrafitra an'ilay boky faharoa saika havoakako ato ato aho dia mba mandalo mijery ny série-ko e! Sa tsy mba mahatsiaro manana mihitsy moa ialahy io? Ahoana moa no tsy hahatsiaro e! Fa ny asa no betsaka dia ohatry ny hoe za no manadino. Avelako hiresaka aloha nareo roa e! Zay akia Lisy a! Eny ary akia, hihaino an'izay resaka tian'ity chérie-ko ity atao amiko aho fa. Fa taiza aloha no nihaonanareo sy Mialy e? Hitako teny an-dalana ho aty an-tsena izy dia noraisiko sady mba nasehoko ilay endriky ny boky ihany koa. Mialy izany no aseho azy voalohany fa tsy za? Tsia dia midika hoe izay no izy e! Fa araka izay voalazako anao teo izay. Angaha moa fantatra intsony koa ny anareo sy ity Mialy ity e? Inona ary ity? Zay ve sa mbola misy zavatra hafa ilainao hafa mbola be ny asako? Ary toa niova vetivety teo re letsy. Zay ve hoa sa. Manahoana ary ny programanao rehefa mirava e? Ho alaiko dia miara-misakafo any amin'ny hotely tsika. Raha tsy manahirana amin'i Mialy. Fa nanomboka oviana indray ity fahasarotam-piaro amin'i Mialy ity ry Lisy a? Raha mba fantatrao ny ezaka sy ny zava-bitany ho antsika dia tsy hiteny toy izany mihitsy ianao. Zay fa aiza ary ny fotoana e? Dia hiaraka amintsika koa izany izy? Andeha hody izy. Inona ary izany? Andrasako ery amin'ilay croisement ery ialahy dia eny aho miandry ialahy rehefa mirava e. Aiza izany? Eo amin'io toerana malomaloka io e, hitanao ry? Fa maninona koa ny hoe ny andrasanao ahy fa tsy alaina eto aho e? Tsy mety sady tsy tiako izany e! Ohatrany dia hoe izaho na ianao no iza ka hitsena na hotsenaina. Andrasako eny ianao rehefa mirava e! Ianao koa te hifidy ny lohany nefa matahotra amin'ny masony. Eny ary e! Veloma akia Mialy dia misaotra e! Mampamangy. Mazotoa e! Zay ary fa lasa zahay a! Tena eo amin'ilay toerana fiandrasan'i Bary ahy mihitsy io toerana hakan'i Rado ahy io. Inona koa ary ny dikan'izany? Fa tena manomboka tsy mazava amiko mihitsy tokoa aloha ity fiarahan'i Rado sy Mialy ity a! Fa nanao inona akia ry zareo teo? Tsy dia hitako hoe inona akia ny dikany a! Nilaza tamiko fotsiny izy fa hiverina haka eo ny rehefa avy eo hiara-misakafo aminy. Miaraka amin'i Mialy ve? Izay roa ihany ka. Hitan-dry izany? Manomboka miova ny an-dry. Tsy azoko. Ka izao izy maka an-dry aty am-piasana izao ka! Dia misakafo any amin'ny hotely. Tsy efa fiovana ve izany? Hay ve e! Dia niverina niaraka toy ny taloha indray izay sy Lisy na dia teo aza ireny zavatra nisy ireny. Fa tetsy andaniny dia nahankahala tsikelikely an'i Mialy ny sainy na dia efa nodioviko tanteraka aza. Fa maha-mpinamana sy noho izy nitia manokana ny soratra malagasy no nahatonga azy ho tafaraka tamiko matetika. Nandravona matetika ny fitiavanay sy Lisy aza izy ary nanampy raha sendra misy olana. Toa tsy dia nety ho resy lahatra loatra noho izany anefa i Lisy. Ary noheveriny ihany koa fa i Mialy no tena mitantara ny momba azy aty amiko. Ny mikasika an'i Lisy sy ilay olona miaraka aminy kosa dia tsy fantatro mazava izay niafarany. Nino sy natoky izay rehetra nolazain'i Lisy tamiko aho. Toa tsaroako foana anefa ny tenin'i Mialy tamiko indray mandeha ka nilazany hoe, Mety tsy hampino ihany ny mieritreritra fa olona nifankatia be ireny dia hisaraka vetivety eo. Lasa nampiahiahy avokoa ny fihetsika nataon'i Lisy rehetra, indrindra raha vao misy fotoana hafa alehany. Tsy dia nataoko ho fantany loatra anefa izany fa notazoniko ahy samirery. Soa ihany mbola teo Mialy, izay tsy tapaky ny nampanara-maso ny fihetsik'i Lisy sy ity Bary ity. Telovolana tokoa anefa no lasa dia nisy zava-nitranga indray. Manahoana Mademoiselle Mialy? Ma, manahoana Bary? Zay moa? Ie, izany mihitsy no anarako ka. F'angaha efa mitady ho adinonao sahady? Normal be raha ho adinoko satria mbola iny le indray mandeha iny ihany ne no nifankahitantsika e. Fa manomboka izao dia ho tsaroanao foana e. Fa mpifaninona anefa isika no tsy maintsy ho tsaroako ny anaranao? Toy ny olona rehetra sendra mifanena na mifankahalala ireny fotsiny? Eny e, nefa mba atao exceptionnel ny antsika, fa ho aiza aloha ndry izany no. Avy any an-tsena aho dia andeha hody ka. Ka lalana iraisana anie izany e, tsy aleo miaraka? Tsy maninona fa efa mahazatra ny mandeha tongotra e. Mihafahafa be anie ndry izany e. Andao miakara e. Ny andro koa ne mafana be e! Andao ary raha tsy dia hanahirana anao. Fa raha tsy mahadiso, ohatry ny tsy tazana matetika eto an-tanàna ndry a! Ka araka an'ilay resatsika hoe mbola mianatra e! Fa fialan-tsasatra moa izao dia mba mamonjy fodiana. Miala tsiny vetivety aloha e! Allô? Ahoana Noro a? Zay moa de lazao izy e! Ataovy izay hahatongavany amin'io. Mba anniversaire an'i bandy ve de amin'ny sabotsy maraina e! Ianareo roa no mametraka ny fotoana sy ny toerana de any tsika no manala azy mandra-pahatapitry ny revy e! Aa! Ireny tary mpiaraka amintsika ireny ihany e! Ok ary e! Teneno izy fa izaho koa hiantso azy amin'ny zoma hariva. Eeh! Mba tiako fotsiny ianao mampiomana azy. Manja e! Miala tsiny akia ry Mialy fa anniversaire-ko mantsy amin'ny sabotsy izao dia mba manasa an'ireo namako aho mba hiara-hikorana amiko e! Sao mba afaka hiaraka aminay ianao? Misaotra betsaka fa tena raikitra be aho amin'izany. Fa dia efa mirary soa anao sady miarahaba ny fa. 40 taona. Hay tena taona feno? Efa antitra anie e. Tsy izao kosa ny hoe antitra e. Mbola ao tsara. Eo aloha eo aho mijanona. Aiza? Eo amin'io plaque THB io. Eto? Ie. Ok ary e, dia misaotra tamin'ny fiarahantsika fohifohy. Mino aho fa amin'ny manaraka mbola hisy ô! Miankina aminao ihany ka. Zay fa dia misaotra ry Bary a. Dia bonne fête amin'ny samedi e. Ok ary e. Mitady hitagataga amin'lah koa ry Bary ty Mialy ty a. Raha vao miana-kendry sy tonga eo iny lisy iny amin'ny sabotsy dia tena tadiaviko any amin'ny lavatranony any ity Mialy ity. Sady sipa kely milay no hita hoe nibôsy e! Vao premier rencontre iny an, introduction, ny deuxième confirmation ary ny troisième avy dia action. Vitako amin'ny fomba mihaja iny e! Miala tsiny ry sipa fa tsy fidin'ny bandy koa ne ny bôgôsy e! Dia izay izany akia ny pro a! Alamino tsara fotsiny ny plan an-dry. Tena te handeha hamonjy an'io akia aho nefa sanatria ka fantatr'i Rado dia ahoana? Ary maninona moa raha lazaina aminy dia raha avelany moa ndry dia mandeha, tsy avelany dia mijanona. Fa za aloha handeha a! Soso-kevitra tsy mandeha amin'ny laoniny koa izany soso-kevitra ndry izany ka. Leo aza! Fa ahoana e? Raha tsy voatabia izy ka hanaiky hotorahan'ity mitarika ramaso voakininina io. Ka ahoana izany ny fanapahan-kevitry ndry? Ka aleo aloha sainiko tsara dia miantso an-dry aho sady mbola alakamisy anie rahampitso e! Mbola misy koa ny zoma. Fa diniho tsara ihany izay atao an! Za anie dia miala raha misy ny fahatratrarana e! Impiry ary aho no ampiantsoin'i Rado fa tsy mbola manaiky ny hihaona taminy? Tsy maintsy amboarina tsara aloha ny pneu vao mandeha fa sao traingo eo ko. Zay ary fa aleo aloha hisaraka amin'izay isika e! Dia aiza ndry izany izao ny andeha hody? F'nareo ve mitapy e? Hody any amin'i Rado aho ko aiza indray? Ok ary e! Velomy ndry! Ok akia! Allô? Za ihany lesy ty chérie a! Fa inona ary ty? Fa ahoana e? Afaka miresaka ve aloha tsika e? Mihaino anao aho fa teneno haingana fa aty an-tranon'ilay olona miaraka amiko aho e! Efa nampitaiko tamin'i Noro ny hafatra e! Dia miandry an'lah ho tonga aho a! Sady malahelo anao anie ny bandy e! Efa niresaka tamiko izy fa. Mba tsingerin-taona faha-40 taonako anie io ry Lisy e! Dia tsy ho avy elah? Ao ary fa hiezaka ho avy aho e! Izay fa tapahako amin'izay a! Allo! Manahoana Najoro? Afaka mihaona amiko ve elah rahampitso sabotsy? Andrasako eto aminay elah. Ie, le le efa natoroko tamintsika le nihaona farany iny. Ie, dia amin'ny valo maraina. Aza tara fa misy mission ampanaoviko an'lah a! Ok. Hitan'lah io trano misy vavahady feno voninkazo io? Hitako io mademoiselle. Ao mantsy no mipetraka le sipa nasaiko nijeren'lah indray mandeha iny. Ilay sipa le hoe Bary? Izy mihitsy. Dia ahoana? Hivoaka eo izy rehefa kelikely dia araho hatramin'ny farany amin'izay toerana hidirany. Mety handeha taxi izy an. Fa hitan'lah ity taxi andehantsika ity? Io ihany ny taxi andehanan'lah rehefa avy eo. Efa nomeko vola izy sady namako rahateo koa. Dia arahanareo avy ao aoriana. Rehefa hitan'lah izay toerana hidirany dia jereo tahaka an'ilay indray mandeha iny izay olona miaraka aminy. Fa jerena sy mila fantarina manokana mihitsy izay akanjo anaovan'ilay hoe Bary an! Ny mombamomba azy rehetra e! Ka ity misy fakan-tsary. Mahay maka sary ve aloha elah e? Mba mahamenatra ihany ry mademoiselle raha tovolahy toy izao no tsy mahay maka sary an! Eny ary e! Dia izao an! Raha misy fotoana ahafahan'lah mitifitifitra sary azy dia tifiro. Ilay Bary io an! Eny e! Fa raha misy moa fotoana azon'lah akana azy roa miaraka amin'izay paoziny miaraka dia alaivo e! Azon'lah tsara? Fa ny tena tsara dia raha miditra bar izy dia ataovy toy ilay indray mandeha iny. Ty misy 100 000 anaovan'lah an'izany dia mila résultat fiable an! Eny ary e! Zao elah dia mandehana miditra ao amin'ilay taxi ary. Tsy tazana io. Raha sendra manontany anareo izy dia. Lazaivo fa miandry olona nareo. Ok ary mademoiselle. Ty misy crédit Airtel 2000 anaovan'la phone 16 de afaka miresaka tsara isika. Zay fa lasa aho sao de tratrany eto indray a! Rehefa avy eo e! Eny ary e! Inona ary no tena tian'i mademoiselle ty atao? Le ola tsy sipany nefa de ampanarahiny ahy foana. Chose be koa aloha ity. 100 000. Aleo aloha hiditra ato anaty taxi sao tara eto ny jokojokoina. Zandry a! Milamina ny kandra? Ahoana no tsy hilamina rehefa afaka mifanaraka e? Fa tsy ohatra an-dry zalahy tany Seychelles. Ny iray be bodongelina ny hoe izao aloha izao no eto dia avelao aho hiasa. Ny iray kosa be dritrina ny hoe tsy maintsy mody aho. Dia io rava-maina ohatran'ny tsinjaka soavina io e! Le Malagasy no mampalahelo. Aiza moa no ho azy ry Menabilako izao no ataon-dry zalahy. Zandry a! Maharaka vaovao anie nareo izany e! Fandraso kely aloha Razoky a! Fa ity miala an'ity no tena entana arahina a! Ary tena entana anie izy izany e! Efa tena vonona hovidiana mihitsy a! Ny mpividy no sisa. Ka manatona ho ety amintsika zandry anie izy izany e! Dia ahoana? Aleo aloha jerena izay ataony e! Manahoana nareo roalahy? Manahoana mademoiselle sa? Efa madama ka. Ahoana izay? Miasa angaha nareo sa miandry olona? Miandry olona eto hamonjy mariazy izay fa. Ka maninona raha mba aterinareo vetivety ahy e? Toa tsy misy taxi mandalo mihitsy mantsy nefa za mbola hamonjy fotoana amin'ny 9. Aleo aloha antsoiko ilay olona andrasanay fa raha mbola elaela izy dia aterinay ianao, rehefa avy eo anay miverina maka azy indray. Malakilaky ary fa sao tara be ahy e! Allô? Najoro, fa ahoana? Misy vaovao ve? Zao e! Misy olona maika be hamonjy fotoana ka raha mbola somary elaela ianao dia mba aterina vetivety aloha izy dia avy eo izay miverina maka anao. Inona re izany ry Najoro e? Tsy mazava amiko e! Mety ve e? Iza moa no anaranao kay? Madame Lisy no anarako. Mba hanatry ilay Madame Lisy ilay vadin'ilay mpanoratra malaza hoe Rado vetivety izay dia miverina maka anao rehefa avy eo. Hay ve e! Eny ary e! Dia aza ela an! Andao ary fa sao tara ianao madama fa nanaiky ihany izy. Midira avy eto aloha ianao madama a! Misaotra azy fa tena tara an! Fa madama koa ve hamonjy mariazy? Aa! Ny ahy indray fety hafa ka, anniversaire ny namako. Dia anaovana fomba fitafy toy izao ve? Ka manasa olona maro izy dia tsy maintsy mba mihetsika koa ianao e! Fa namana akaiky sa? Ie, tena namana akaiky tokoa ka. Iny indray le ty ry Najoro no ketoka f'efa manakaiky sy manatona ho azy ity ny fijokojokoina. Ary inona no mampimerery anao ry tovolahy? Eny hoa toa ohatry efa hipika koa le tiako. Ha! Mahita anareo miaraka eo amin'ny devant dia mba lasa saina ihany hoe raha ialahy moa ry Takaka no manana olona ohatr'izao dia ahoana? Mba be vazivazy koa nareo roalahy reto a! Hay se! Raha mba fantatrao mantsy madama ô, mitebiteby isan'andro mahazo ny akama ô. Rahoviana ihany Elisa tia. Sur ialahy fa tena anniversaire no novonjeny a! Azonao anontaniana io chauffeur taxi io raha tsy matoky ianao mademoiselle Mialy a! Ary fanampin'izany dia mbola ilay tovolahy sipany no miaraka aminy hitanay efa niandry azy teo ivelany teo. Ary le zazavavy anankiray namany ve? Efa niandry teo daholo ireny. Ary raha ny fandinihiko azy dia toa ilay tovolahy mihitsy no tompon'ny fety an! Tena marina tsy misy lainga izany voalazany izany. Zay izany le anniversaire saika nasan'i Bary ahy. Henjana be izany. Dia vao tsy maina akory ve ny ravina nihinanana dia efa miverina mioty hafa sahady lisy e! Misaotra an'lah fa mazava e! Anjarako ny sisa. Afaka mandeha amin'izay izany an! Ie! Misaotra letsy Najoro a! Amin'ny manaraka indray. Oay! Saika hadinoko. Tsy afaka naka sary an-dry zareo ve elah? Sarotra be ny nakana azy satria somary maromaro ry zareo no efa niandry teo. Sao sirika ko! Ary tadidin'lah ve ny akanjo nanaovany? Tadidiko tsara ka! Na ny an'ilay madama na ny an'ilay tovolahy. Misaotra letsy a! Mialy, mba tonga salasalam-potoana ianao izany an! Ka sabotsy ny andro dia mba afaka mitsidika anareo e! Tsy dia nisy zavatra nandraikitra rahateo koa. Tsara izany. Dia efa mijanona misakafo aty aminay izany Mialy an! Raha toa ka mbola tsy namasaka nareo e! Mazava izany e! Ka inona no vaovao nentinao ary e? Za aza no tokony hanontany izany aminao ko! Ary nankaiza Lisy? Tsy ao izy fa nisy dia nalehany. Dia tsy mba hahatratra an'i Lisy iny ato an-trano ato mihitsy aho izany ko! Fa ahoana moa no tsy hahatratra azy ianao e? Fa mba nisy dia kely nalehany fotsiny. Fa lasa nankaiza tokoa aloha izy e? Nisy mariazy naman'i Vonjena hono e! Dia nilaza aza izy fa tsy tafody hono androany ko! Fa mety mbola hitohy androany alina ny koranan-dry zareo. Zany ô! Zany no nilazany teo. Dia mbola voafitaka indray ianao ry Rado. Mampalahelo ahy ity ianao. Fa misy inona no lasa toa misy zavatra hafahafa ve ry Mialy sa? Zao Rado an! Na dia nataoko aza ny saika hanafina ny marina hitako sy fantatro dia tsy milamina ny saiko ary malahelo ny foko raha hangina tsy hampahafantatra anao ny zava-misy aho. Momba an'i Lisy ve izany anefa e? Eny e, momba azy mihitsy. Ka andao ary moa aloha hipetraka etsy amin'ilay toerana fipetrahantsika etsy e! Lasa manahirana be ny mitsangana ela be eto ko. Ento ary ny teninao ry Mialy. Zao ary e. Aha. Mialohan'ny hilazako azy nefa dia tonio tsara ny sainao. Alefaso fa efa vonona hiaina anao ary Mialy a. Aza matahotra mihitsy ianao. Zao ary no izy. Aha. Mandainga aminao l'izy fa tsy namonjy mariazy zany izy fa namonjy ny anniversaire an'i Bary. Zany ve? Nisy fotoana mantsy nahatafaraka anay sy Bary. Fa mifankahazo aminao koa ve zany le hoe i Bary e? Tsy zany ka. Fa ahoana? Henoy aloha ny tantara. Aha. Sendra tafaresaka tamin'iny Noro naman'i Lisy iny izy indray mandeha ary dia nanao fanahiniana nanatona an-dry zareo. Mba tena hahalalako sy hahitako bebe kokoa ity olona maharevo an'i Lisy ity. Tsy niseho be ho mahalala an'i Lisy aho. Moa Noro koa tsy niteny satria mazava fa raha vao manao fampahafantarana hafahafa eo izy dia vaky ambatolampy eo ny ratsy afenina. Taty aorian'io fihaonana io dia sendra teny an-dalana izy. I Bary ve izany? Aa. Nijanona niarahaba ahy izy ary niteny tamiko ny hiakatra ka hiaraka aminy satria lalan-drahateo koa ny lalako. Tsy nandà aho. Teny ambony fiara anefa dia nisy olona niantso azy tamin'ny telefaonina ary Noro no anaran'io olona niantso azy io. Ilay naman'i Lisy izany? Ie. Rehefa vita ilay resak'i zareo dia nilaza tamiko izy fa anniversaire-ny amin'ny sabotsy, androany izany. Tena marina izany. Ary dia niangaviany Noro hanambitamby ilay olona mba hanaiky hamonjy io anniversaire-ny io. Dia toy izany koa aho izao, niangaviany mba ho any. Ka naninona anefa no tsy nanaiky ianao? Ka maty daholo anie ny tetika raha nanaiky aho e! Eny e! Ary mety tsy hahalala ny marina izay mbola hiseho. Anikeo maraina dia nasaiko nanara-maso tety manodidina anareo tety ilay namako. Nasaiko nanara-maso sy nanaraka izay nalehany ary dia voalazany fa namonjy io anniversaire io koa izy. Zany an! Ary dia le hoe Bary sy Noro no efa niandry azy teo. Mba henoinao dia reto nosoratako reto ny akanjo nanaovan'izy roa. Ty. Ao ary hoe hojereko ny an'i Lisy e! Marina izany. Tena ireto tokoa no nanaovany nandeha nankany an! Misaotra ry Mialy an! Tsapako izao fa tena tsy manala tokoa ianao araka ny teninao. Naninona re no dia manana toetra toa izao iny Lisy iny e? Nahoana no tsy mba nanana toetra toa anao? Tsy voatery hitovy toetra mihitsy ny olona Rado a! Marina izany. Dia ahoana? Tsy maninona rehefa izay no vitany e! Mifanaraka izay fa raha mbola tratrako indray mandeha miverina amin'iny olona iny izy dia tsara ny misaraka e! Ka nanaiky ve izy e? Nanaiky izy ka! Tsy manome tsiny azy aho ry Mialy raha ohatra ka hanao an'izany izy a! Heveriko mantsy fa any angamba no mety ho ampy kokoa ny fitiavany sy ny ambiansiny. Za ilay toetranao izay mihitsy anie Rado e! Efa nitenenako anao io an! Ianao diso be fandeferana io. Ny olana amiko izao ry Mialy dia. Ny ahoana e? Teneno fa vonona hanampy anao foana aho raha mbola azoko atao. Misy fanasana lehibe karakarain'ny mpiara-mivavaka amiko e! Ho fankasitrahana ahy sy ny asa vitako ao am-piangonana. Fa amin'ny vina ilay izy? Raha tsy diso aho toa amin'ny faran'ny volana ho avy izao ilay izy e! Ka inona anefa no mety olana amin'izany? Tena niangavy ahy ny pasitera fa ho asaina manokana hanatrika an'io fotoana io hono ny zanaka am-pielezany rehetra ao am-piangonana, ireo mpanoratra rehetra mpiray fikambanana amiko, ary nilaza aza izy fa mety ho tonga hanome voninahitra an'io fotoana io ihany koa ny filoham-pirenena na ny solontenany. Izany ve ry Rado? Izay mihitsy no izy e! Hanomboka ny sabotsy hariva hono ny fotoana ary mitohy ny alahady. Ka manomboka amin'ny efatr'ora hariva no tena ivony ka eo aho izany no sady hiantsa ireo asa soratro no hitendry ireo hira noforoniko ihany koa ka ireo tokom-piran'ny fiangonana no hira azy. Dia ahoana hoy Mialy no handehanako irery amin'izany? Izaho anefa mino fa tsy handeha amin'izany mihitsy raha i Lisy. Sady menatra ny tenako ary Mialy a! Za indray no tsy nampoiziko. Tena fotoan-dehibe tokoa izany Rado a! Dia ahoana? Mbola manana 15 andro azoko isainana sy ifampiresahako amin-dry zareo mpikarakara aho. Raha mety dia hangataka amin-dry zareo aho mba ho hemotra ilay fotoana. Tsy mety izany Rado a! Fa ahoana ary hozy Mialy e? Andro tsara sy natokana ho anao io. Aa. Andro isehoanao ny maha izy azy anao. Andro iray tsy ho azonao sy izay mahalala anao kosehina. Ary ihany koa andro iray tsy ho azon'iza ho sakanana tsy hitsiky aminao. Ka raha izao anefa ny zava-miseho ry Mialy dia ahoana hoy ianao no hananako courage hanatotsana an'izany? Izay ataon'i Lisy mbola tsy fantatra raha ilazako izy fa fantatro indray ny lainga nataony tamiko. Zakanao ve anefa ny miaritra ny tsy hiteny izany aminy mandra-pahavitan'io fotoana io? Manaiky ny saiko fa ny foko no handà satria mahatsapa ho voatsindry matetika izy noho ny fampandeferana ataoko aminy amin'ireo ratra izay mahazo azy. Tsy tiako ny hanome alahelo anao Rado ka tsy hanatanterahanao io fotoana io. Za no hirehareha voalohany raha tontosa soamatsara izany. Aa. Ka izao ary e. Ahoana hozy ianao ary? Tsory aminy ny marina dia ho hita eo izay ataony. Ary raha mbola miseho milaza lainga aminao izy dia teneno aminy ny marina fa za no nilaza izany taminao. Ka tsy vao maika hankahala anao ve izy ry Mialy? Tsy misy dikany amiko izany rehefa todinao aloha io fotoana volamena atrehanao io. Mbola ho avy ny hifanatrehako aminy mivantana raha ilaina izany. F'izao aloha e! Eny ry Mialy. Izay hevitra hanatontosanao io fotoana io no tadiavina. Ny angatahako aminao fotsiny dia oka tsy dia hampiseho fahalemena loatra aminy manoloana izany ianao. Tsoriko aminao ry Mialy fa efa nomaniko ho afaka hiaritra izany ny foko. Tsy dia nataoko hahataitra ahy intsony ny zavatra mbola ho ataony e! Tsara izany. Aza malahelo Rado fa hivavaka ho anao hatrany aho ary hiezaka hitsidika anao matetika. Mety aminao ve izany? Mety amiko izany. Tena misaotra anao ry Mialy a! Fa andao aloha hiditra amin'izay tsika fa efa lasa ihany ny fotoana e! Ndao ary e! Bonjour elah chérie. Fa inona ary ity mandositra tsy mety ho roany ity e? Iza aloha iny nanatitra anao tamin'ny fiarakodia teo iny e? Mpiara-miasa aminay letsy iny a! Zara aza mba nanaiky nanatitra ahy izy ko. Ary taiza hoa no natao izany mariazy novonjenareo izany e? Fa angaha tsy grave be fa tena lavitra be letsy a! Za aza izany reraka be mihitsy ko. Mba lazao ahy hoe letsy ny marina a! Avy indray ianao sy ny filam-baninao izay ry Rado a! Tsy mila vaniny aminao mihitsy aho fa te hahalala ny marina fotsiny. Ka izay ny marina fa inona indray e? Taiza ary natao ny mariazy? Dia taiza koa no natao ny sakafo? Dia taiza natao ny alim-pandihizana? Fa inona daholo ary izany? Tsy azoko mihitsy ny tianao atao. Isaka ny tonga ato aho dia izaho ihany. Izay anie ilay mankaleo e! Tsy raharahako na leo ianao na tsy leo e! Izaho no leo amin'ny fitapitaka atanao isan'andro. Rehefa tsy hilaza ny marina ianao an, dia miala tsiny ary Lisy, fa aleo izaho no hilaza azy. Ka lazao e! Inona no andrasanao tsy ilazanao an'izany? Miandry ahy e! Jereo ange ity ianao e! Ny maso mena, ny feo mbola migareloky ny hamamoana, ny fofon-dabera tsy lazaina intsony. Angamba aza dia noviravirain'izany olona niaraka taminao izany mihitsy ianao nandritry ny alina an! Raha izao fahitako anao izao. Sao heverinao fa makorelina ary aho. Hita e! Nanalany Mangina ny marary azy vavanao sao dia nandritry ny alina. folahako ny tamaina eo ianao ry Rado a! Izao Lisy a! Namonjy ny anniversaire an'i Bary ianao, tsy nisy an'izany mariazy izany. Sao efa ho lasa adala ary ity ianao. Na izany Bary izany aza efa tsy hitako intsony hatramin'ny fatiny. Dia mbola handainga ihany ianao an! Ka tsy marina izany e! Tsy misy olona hilaza ny marina izany tokoa eto e! Aza manafina intsony fa efa arakako hatramin'ny toerana niarahanareo sy ny akanjo nanaovany azy. Lisy a! Mampihena ny fahatezerako aminao aho ny fanekenao, fa mampirisika ahy hisaraka aminao kosa ny fiziriziriana ataonao. Ka tsy mitombina mihitsy izany lazainao izany ka! Iza no nilaza taminao an'izany? Izany ny mpandainga izany olona izany ary raha vehivavy izy dia te hiaraka aminao, fa raha lehilahy kosa dia te hampisaraka antsika. Miandry anao hiteny marina fotsiny aho e! Raha za no hilaza azy an, dia izao ihany ianao dia miala ny tranoko. Ahoana? Mbola handà ianao sa ho lazaiko? Za no adala e! Tomany indray ianao an! Marina daholo izay voalazanao teo izay ry Rado a! Tsy haiko fa vao niantso ahy izy dia toa nalahelo azy aho. Taorian'ny fiarahanay dia io no mba anniversaire-ny voalohany. Niangavy ahy mafy izy ary tena nanaiky aho. Tsy misy dikany amiko intsony izay ho lazainao eto ry Lisy. Misaotra. Nilokaloka tamiko ianao fa tsy hiverina miaraka aminy intsony. Izao anefa dia mbola tsy ampy 3 volana akory dia niverina niaraka aminy indray ianao. Ny zavatra tsy ampoizinao dia mbola manana ny antsoina hoe bon sens aho. Zakanao io. Ianao ve dia hino fa vao omaly nareo no nanaiky niverina hiaraka aminy indray ianao dia androany dia efa tratrako sahady? Mamerina fanintelony ianao dia zavatra hafa no hiantraika aminao. Tsy izaho no hanao inona anao an! Fa ny ataonao no hivaly aminao lzy. Tamin'ny voalohany aho no nahatsapa narary rehefa nahatratra anao. Izao kosa tony dia tony ny foko miresaka aminao. Tsy tezitra na higidragidra anao toy ny taloha intsony aho lzy a! Fa miandry izay ho fahatsapan-tenanao fotsiny. Mampalahelo ahy ianao. Dia mbola hilaza indray ve izao ianao fa valifaty ataonao ho amiko indray izao e? Aza manao an'izany intsony ry Rado a! Fa misy inona no toa manjomotra be toy izao ndry e? Tratra indray e! Tratran'i Rado ve? Eny akia, tena manana mpitsikilo henjana be izy. Aiza ve akia hatramin'ny akanjo nanaovan'i Bary fantany daholo. Zany a! Marina izany e! Tena tsy hitako intsony akia izay hatao a! Dia ahoana hozy izy? Calme be izy, tsy ohatran'ireny taloha ireny. Ny teny navoakan'ny vavany no tena tsy zakako e! Tena tsy mety intsony akia. N'inona no tsy mety intsony e? Ny iarahako amin'i Bary. Dia ndry ve za mieritreritra fa hisaraka amin'i Bary dia hiverina hiaraka amin'i Rado? Ka tsy izany ve no efa nataon-dry talohan'izao e? Dia heverin-dry fa ho azon-dry ho verezina amin'izany Rado? Ka tsy mety intsony e! Tena hiantso azy aho dia hilaza aminy fa ampy izay. Diniho tsara ihany aloha e! Za aloha mino fa na hiverina hiaraka amin-dry angamba Rado dia tsy ho toy ny taloha intsony. Quand même fotsiny. Miaraka amin-dry izy dia mety hoe, tsy haiko, mety hoe besoin sexuel? Fa raha ny tena fitiavana. Tsy manome tsiny azy akia raha hanao an'izany izy a! Za anefa tena tsy mahafoy azy. Tiako anie akia iny Rado iny e! Tsy misy mahavita ny vitany. Be izay vitanay izay. Inona akia ny ataoko ry Noro a! Tena manahy aho fa izay vao tena ho rava ny aminay. Ary tena i Mialy ity miala any ity a! Andraso fa ataoko malala ahy ity androany. Manao inona eto akia ndry ry Lisy a? Miandry an-dry aho e! Mila mifanazava isika. Tsy mazava amiko ny fihetsiky ndry masisika be ity fa misy inona? Izany dia mbola anontanian-dry ihany? Ka calme aloha ndry e! Hazavao am-pitoniana amiko aloha ze tian-dry ho lazaina amiko. Zao ry Mialy a! Hay ndry daholo no mitsikilo na mampitsikilo ny fiarahako amin'i Bary sady manao izay fomba rehetra haharava ny fiarahanay. Dia tsy vitan'izany koa fa mbola mitatitra izany rehetrarehetra izany any amin'i Rado koa. Fa inona mihitsy no tian-dry hahatongavana e? Sa tian-dry hiarahana daholo izy roalahy ireo? Vita ve ny tian-dry ho lazaina e? Zao akia a! Tsy marina izany, iza no nilaza an'izany tamin-dry? I Rado no nilaza an'izany tamiko fa ndry hono no nahita anay namonjy anniversaire fa tsy mariazy izany. Hay ve e! Ka tsy marina kosa ary ve izany e? Ka na marina na tsy marina tsy misy tokony hidiran-dry izany e! Aferako izany. Angaha koa fidiny amiko ny ho manja e! Mba mihetsiketseha ry anona raha te hahazaka. Tsy dia misy ilaiko an'izany na mahazaka aho na tsia e! Fa matoa aho nilaza an'izany tamin'i Rado dia voalohany satria marina, faharoa manaraka izany malahelo azy aho amin'io fitaka sy lainga bevava sesikin-dry aminy io. Ka hitan-dry sy fantan-dry ary izay ny marina rehetra dia hanao inona dry? Hanorana sa hanavandra? Alefaso izay alefan-dry fa vonona aho e! Tena edin'ity eto aho marina, tsy ho afa-baraka eto. Inona re no ataoko ialako amin'ity e? Zao akia, ifonako ary ze nataoko e! Tsy misy azon-dry ifonana izany e! Ny faharavan'ny fitiavanay sy Bary, ny fisarahanay sy Rado. Azo ifonana izany? Alefaso ramazana ndry e! Raha tena ady no tadiavin-dry amiko ry Lisy an! Dia vonona aho fa eto kosa tsy mety, mba jereo ihany ny toerana misy an-dry. Voninahitra ho an-dry ve ny hiady amiko eto? Za anie mbola tsy manana toerana ambenana e! F'ndry? Ahoana hono talenareo raha maheno fa niady taty an-tsena taty ny mpiasany? Mandehana aloha miasa dia hifanao fotoana isika raha zay no tian-dry atao. Nefa dia horavana amin'izany ve ny fifankatiavantsika e? Mpihatsara velatsihy. Tsy misy ilako fihavanana amin-dry intsony e! Ary dia efa mampitandrina an-dry aho, tsy laiko mandehandeha any aminay any intsony ndry. Any aminareo sy Bary sa any aminareo sy Rado? Mandehana aloha ndry miasa fa azo alamina izany e! Tsy mila fifandaminana amin-dry aho e! Aleha mandeha! Natolotry ny Radio Feon'ny Manio anao teo ary ny fizarana faharoa tamin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Dinitra. Sanganasan'i Simon Menjanahary. Anjara, i Hanitra, Angeline, niaraka tamin'i Boaza, i Haja Fister, Odilon, Naina Rakotondranaivo, Simon Menjanahary no namerina ny tantara. Nandray feo, Naina Rakotondranaivo, tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Simon Menjanahary. Mbola hitohy.